coronavirus isoroana ny tranga misy fahasarotana manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray an-tanana ny Covid-19 eto Antananarivo sy ny manodidina: CSP2 Andoaranfotsy, CSP2 Itosité, CSP2 Fenorivo, CSP2 Anosy Andrefana, CSP2 Falorivo Tanjombato, CSP2 Ambomangakely, CSP2 Alasoro, CSP2 Sabotsinamena, CSP2 Katikely, CSP2 Paimanga, CSP2 Ambohimalaza, CSP2 Masindray, CSP2 Anosy Avaratra, Isotro Central, Isotro Annexe, CSS Tsaralalàna, CSMI Tsaralalàna, Karma Tomadinika, ny CSP2 Ambohipo, CSP2 Tsahamamy, CSP2 Ambohitsoa, CSP2 Pasanimalo, CSP2 Andohalo, CSP2 Antanimena, CSP2 Anosy-Patrana, CSP2 Analamahitsy, Karma Andraisoro, CSP2 Ambohimanarina, CSP2 Ambohidroa, CSP2 Mahamasina ary ny CSP2 Amboniloha. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana amin'atoka aminy. Tandremo, arety mandoza ny coronavirus isoroana ny tranga misy fahasarotana manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray an-tanana ny Covid-19 ho an'ny faritra Boeny: CSP2 Mahabibo, CSP2 Tanambao Sotema, CSP2 Tsararano Ambony, CSP2 Mahavoky, CSP2 Amborovy, CSP2 Mitsimbina, CSAJ Tsararano Ambony. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana amin'atoka aminy. Marabantsika rehetra izay mpanaraka ny fandarana indray amin'izao atoandro izao, manasanao izahay hanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'izao ora izao isika dia mandray vahiny alohan'ny hanomezana antsika ny antotanisa ho an'ny omaly iraika amby telopolo martsa iraika amby roapolo sy roa arivo. Ka ny vahintsika amin'ity androany ity dia ny tale jeneraly ny ATT na ny antokon-draharaha misahana ny fitaterana Antanety, ny général de brigade Reribake Janot. Miarabanao tonga soa atao anatin'ny fandarana. Miaraba mirina ary miaraba ny mpiaino sy ny mpijery rehetra an'izao fandarana izao. Mahakasika ny fitaterana Antanety mandritry ny fetin'ny Pasika no resahantsika amin'izao atoandro izao iarahana amin'ny tele jeneraly ny ATT ireo fepetra napetraka mahakasika izay fitaterana Antanety izay ho an'ny fetin'ny Pasika. Manaona sy manaona izay Andriamatoa tele jeneraly. Ya, tafiditra indrindra moa tsika izao amin'ny vacances de Pâques na ny fialan-tsasatry ny Pâques zany. Ka fotoana salama izao no mahabe ny mpandeha, be ny olona te hanao vacances dia mba hamangy fianakaviana. Ny zava-misy anefa ao anatin'le firongatry ny tivalana aretina ity tsika. Ka zay no mahatonga anay raisinay adidy eto ny mitondra ny fanentanana sy ny mametraka ny fepetra rehetra mba hiarovantsika ny mpandeha rehetra zany. Ho an'ny mpandeha aloha voalohany indrindra amin'izao Pâques zao tompoko, raha ohatra ka azo atao ny tsy mandeha manao vacances ohatra dia aleo mijanona raha sitrakareo. Raha azo atao zany dia aleo tsy mandeha. Inona moa ny antony? Ny antony dia satria ny tanjona tiantsika hotratrarina zany dia ny ampihena, ny anapahana farak'izay azo atao ny fiparitahana ny tivalana aretina ty. Sakanana zany le chaîne de transmission. Ka ny fiparitahana io dia le fivezivezen'ny olona no mamparitaka anazy, le fifangaroan'ny olona maro zany. Ka zay no mahatonga anay miteny hoe raha azo atao ny tsy mandeha dia aleo tsy mandeha zany, mijanona an-trano mandritra ny vacances. Misy kosa nefa ireo olona tsy maintsy mandeha. Misy ny olona mamonjy ny toeram-piasany, manao ny fiainana andavanandro, tsy maintsy mandray fiara-pitateram-bahoaka. Reny indray dia mba misy fepetra reto toromarika moa zany. Zay neverina fa hanajanona antsika
an'izay fiparitahana zay na hanenana azy arak'izay azo atao. Ny voalohan'izany ho an'ny mpandeha zany izy ity aloha tsika rehetra zany manomboka eto ny mpandeha rehetrarehetra ny passage ho izy tsika na aiza ny dia alehanao ka raha handray fiara-pitateram-bahoaka ianao na taxi be io na taxi brosy dia voalohany dia mila miomana na ataontsika hoe lalana faran'izay foy no alehanao dia mila miomana ianao ara-tsaina ara-batana. Na ataontsika hoe eto anosy zao tsika ka hoeo Analakely dia aza mandeha intsony ny sahala mitaloha reny hoe tonga dia miditra anaty taxi be dia mivoaka rehefa tonga ary fa tena omano mihitsy ny sainao hoe andeha taxi be aho dia reto misy fepetra tsara ho fantatro zany mba hanajana an'izay fepetra ara-pahasalamana zay. Voalohany rehefa voaomanao zany ny sainao dia ireny moa le fepetra mahazatra antsika hoe fisasana tanana. Madio ve ny tananao alohany ianao nandeha, alohany ianao hiakatra amin'ilay fiara, avy ny sasa-tanana tamin'ny rano sy savony ve sa tamin'ny gel désinfectant, zay zany aloha ataoko hoe tokony efa ahazatra zay. Ny fanaovana arovava sy orona. Eto aloha dia alana tsiny fa ny mpitandro ny filaminana moa efa mahafantatra an'izany ny mpitatitra koa efa mahalala an'izany fa ny mpandeha tsy manao arovava sy orona dia tsy mahazo miakatra ao anaty fiara fitateram-bahoaka. Tsy maintsy manao arovava sy orona zany. Fa raha tsy manao arovava sy orona ianao dia tsy tafiditra ao ianao na ho ampidin'ny le tompon'andraikitra ao zany ianao fa manaova arovava sy orona zany. Ity koa misy zavatra anankiray ity rehefa andeha moa tsika miainga na ataontsika hoe raha taxi be izy misy an'ireny arrêt bus reny. Raha ny any amin'ny zotra régional sy national izy misy an'ireny gare routière na stationnement reny. Raha andeha zany atsika dia ny eo am-piaingana sahady dia jereo ny elanelana. Ny eny amin'ireny stationnement na gare routière reny efa nametrahana komity miaro ny miady fa tsy miaro miady amin'ny Covid-19 zany. Ireo komity ireo mandrindra an'izay fandaminana zay eny. Ka dia iangavianantsika zany hanaraka an'izay lamina zay ary tsika koa tokony hatsapatena manaja ny elanelana. Ny zavatra anankiray dia indrindra ny taxi be eto Antananarivo sy ireo izay tanàna lehibe mampiasa taxi be urbaine sy ny suburbaine dia ny resaka sarandalana. Iangaviana zany tsika mpandeha mba ho vola feno no atao sarandalana. Inona moa no atao hoe vola feno? Raha le sarandalanao zany 900 ohatra 900 ariary dia iny 900 ariary iny no entinao. Zay le ataoko hoe miomana ny olona rehetra alohany andeha. Inona ny antony amin'izay iny rehefa omenao le receveur dia tsy misy fameriny tsony. Fa raha manome 2 arivo ianao dia hamerim-bola indray zany le receveur. Iny zany alantsika le fifanankalozam-bola ao anatin'ny fiara fitateram-bahoaka iny. Fa manomboka eto atsika zay le mahatonga ana amin'ny teny hoe omano foana ny dia zany. Ray zay. Ny faharoa koa rehefa tonga ao anatin'le fiara. Rehefa tonga ao anatin'ny fiara ny mpandeha anankiray dia tsy tokony ovaova seza. Fa misy moa eto Antananarivo moa no tena ahitana an'izany any amin'ny taxi be mahazo ny seza voalohany izy dia misy toerana titiny rehefa avy eo dia miala le olona tao dia mifindra ao anatin'iny indray izy. Zany rehetrarehetra zany no atao mba hameratsika arak'izay azo atao ny mety ho fiparitahan'ny valana aretin'ny tia. Zay zany ny fepetra tokony ho raisiny mpandeha rehetrarehetra zay. Zay aloha no mahakasika ny mpandeha. Ny mpitatitra indray efa betsaka moa ireo atao hoe fiofanana, fanentanana natao an'ny mpitatitra. Fa mitovy an'ny mpandeha ihany. Ny ady amin'ity valana aretina ity moa ady iombonana izy ity. Tsy vitan'ny olona rery, tsy hoe ny mpandeha rery na ny mpitatitra rery. Fa itsika rehetrarehetra eny ny vahoaka malagasy mihitsy no tokony miara-miady. Ary zany ady zany atao anatin'ny fanarahan-dalàna. Raha tsika zany tsy manara-dalàna tena ho sarotra ny miady amin'ity valana aretina ity. Ka ho an'ny mpitatitra zany voalohany indrindra mila fiomanana koa amin'ny resaka fahadiovana. Fahadiovan'ny fiara fitaterana, fahadiovan'ny gare routière, fahadiovan'ny mpiasa rehetrarehetra miasa ao amin'io sehatra ny fitaterana io.
zany hoe fendrahana fanafody le désinfectant io na ny toeram-piasana na ny gare routière reny guichet reny na ny fiara rehetrarehetra zany farafakeliny isaky ny 7 ora 48 heures zany zay ny fiara zay tsy misy zany fiara tsy madio zany hiasa fa tokony efa vita lavage izy ny fiteny mazatra voakosoka savony tsara ny ao anatin'ny seza rehetrarehetra iny zay aloha ny iray zay ny faharoa le resaka fanajana ny isan'ny mpandeha ty zany averina foana fa mbola misy mifangaro izy ty voalohany aloha ho an'ireo le urbaine sy ny suburbaine reo le taxi be eto Antananarivo sy any amin'le toeran-dehibe zany dia averina eto foana fa efatra isaky ny banquette ny azo entin'ireo taxi be urbaine sy suburbaine reo ho an'ny fiara genre sprinter de telo isaky ny banquette izy ho an'le fiara genre Mazda reny le minibus zany dia ferana olona telo miaraka amin'ny chauffeur ny ao amin'ny devant telo miaraka amin'ny chauffeur passage anankiroa zany ny ao amin'ny devant ny an'ireo zotra régional sy national kosa dia ireo le isan'ny olona voasoratra ao anatin'ny licence d'exploitation zay ny tokony isan'ny olona hoentin'le fiara fa tsy mahazo mihoatra an'izay zay zany mila avahana tsara zay satria misy mahasamy hafa anazy mba tsy ampifangaro ny fomba fanaovana contrôle eny an-dalana zany dikan'izay zany de mazava hoe tsy azo ataony manao taingimbe tsy azo ataony manao seza volamena tsy azo ataony mampitsangana mpandeha ao anatin'ireny taxi be reny tsy azo asiana olona iny couloir iny zany zay zany fepetra natao zay ny fiara tsirairay de tsy maintsy manana gel désinfectant averiko ndre mandeha ny fiara tsirairay dia tsy maintsy misy gel désinfectant zany hoe ny mpandeha rehetrarehetra zay misy ao zany ny mpandeha koa moa zany teo efa niangavitsika hoe araka zay tratranao koa mba mitondra koa anao gel fa raha sendra tsy misy moa izy dia ny fiara koa zany efa misy gel désinfectant dia eny an-dalana zany indrindra ho an'ireo zay mandeha lavitra mba sokafana le fitaratra ny fiara avela isokatra le fitaratra le fiara mba hivezivezy tsara ny rivotra ao anatin'iny fiara iny dia misy moa amin'ireny le zotra régional sy national reny eny amin'ny tombom-piatsonana misy an'le ny fijerena maripana reny dia ampiasaina daholo reny ampiasaina koa misy an'le tapi kely misy ranom-panafody iny zay hitsahana alohany akaran'ny mpandeha ao anaty fiara zany zany anentanana antsika daholo mba ho paka herendoza mba tsy hisy mba ho voasakatsika ny fiparitahan'ny valana retina farany angambany mahakasika an'ireo taxi sy ny bajaj eto dia manainga ny tompon'andraikitra rehetra mba ho arahana maso ny fanaovana désinfection na ny famendrahana fanafody ny taxi sy ny bajaj indrindra moa reny hitantsika amin'ny toerana maro reny indraindray no mitaona ny olona marary reny no makeny amin'ny hôpitaly dia mba ho arahana maso zany efa mipetraka ny komity eny amin'ny zotra national sy ny régional komity miady amin'ny covid-19 zay manara-maso satria misy indraindray alaim-panahy le taxi brosy na le chauffeur zany dia makatike fotsiny izy fa tsy fendrahany le fanafody za zany eto dia te ampatsiahy fa miala tsiny fa zay tratra manao an'izany dia hiaran'ny sazy enjana izy satria famonoan'olona mako zany hoe enao zany ao alainao fotsiny le ticket dia tsy mamendraka fanafody mino aho fa olo matianina tsika mpitatitra dia hahaitsika hampihatra zany fepetra rehetra zay ho raisiny zany fantaniako andriamatota le général mahakasika ny fivezivezen'ny fiara rehetra manerana Madagasikara amin'izao fetin'ny Pasika izao manahoana ny fahazahoan-dalana amin'izao fetin'ny Pasika zao moa izy zay fanteneniko teo aloha teo hoe raha andeha hanao vakansy na hitsangatsangana raha mbola azo atao ny tsy mandeha dia aleo mijanona zany fa tsy mbola voarara lohatra eto ny fandehanana ankoatra ny makany Mahajanga Ambatoboeny Marovoay reo aloha dia mbola misy sakana mitohy io hatramin'ny fahaen'ny volana avril zao
dia ny makany a Nosy Be. Reo aloha ny mbola tsy azo ale hatreto, fa ny ankoatran'izay a dia mbola azo ale ihany efa saingy hoe iangaviana atsika re tompoko araka izay azo atao mba hanaja ny fepetra rehetrarehetra, ary tsy vita ny fepetra ara-pahasalamana ihany fa eo koa le loza ampifamoivoizana, satria hitombo ny mpandeha, hitombo ny olona mivezivezy dia mba miomana koa tsika, manana ny fiara, manana ny miomana ny mpamily, na ny ara-batana io na ny ara-tsaina io, mba tsy mpamily ho mamo, mba tokony ho alavirina zany ny tokatsy ny zava-pisotro misy alcool, mba ho tsy mpamily reraka na tsy ampy-torimaso ny tondra tomobile lavitra, fa mba tena ho tomady tsara le mpamily, miomana tsara, ary tsy ny mpamily ihany ny miomana fa ny mpampiasa lalana rehetrarehetra, anisan'izany ny moto. Za aloha eto dia miangavy manokana ho anareo indrindra ny tanora mpitaingina moto mba mitandrema re tompoko raha azo atao, alaviro ny toka, alaviro ny fandehanana mafy, alaviro reny fasaisahiana misongona amin'ny fotoana tsy tokony hisongonana reny, mba hialantsika n'izany lozy zany. Mankasitraka anao Andriamato Tale Généraly ny général de brigade Rery Baké Jeannot, Tale Généraly ny ATT na ny antokon-draharaha misahana ny fitaterana Antanety, nitondra izay fepetra fivezivezena eto manerana Madagasikara mandritra ity fetin'ny Paska ity izay. Fa izao ary dia ho arantsika ny fanentanana avy ao anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia ny docteur Tiday Sylvie indray, directeur de la santé familiale concernant les précautions pour les femmes enceintes eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka no hitondra izay fanentanana izay. Tsika rehetra ny eo amin'ny fitalehavana misahana ny fahasalaman'ny fianakaviana indray no miaona amintsika androany. Ao anatin'izay moa misy miandraikitra manokana ny fiterahana iarahan-doza, ny fandrindram-piterahana, fahasalaman'ny zaza sy ny zatovo ary koa ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Ao anatin'izao valanaretina Covid-19 izay mamely ny firenena maro izao, anisan'izany ny eto amintsika dia horesahana manokana eto ny momba ny reny sy ny zaza, ireny mitondra vohoka sy ny zaza izay voasokajy ao anatin'ny olona marefo. Manoloana izany indrindra dia misy hafatra vitsivitsy ho ampitaina manandrify an'izay. Ho an'ireny mitondra vohoka na ny tovovavy, resahana foana moa ny tovovavy satria eto amintsika eto Madagasikara dia mbola ambony dia ambony ihany koa ireo tanora izay tovovavy mitondra vohoka dia resahana miaraka foana zany. Eny amin'ny tobim-pahasalamana fototra sy ny eny amin'ny hôpitaly rehetra zany dia mitohy hatrany ny fandraisana tanana an'ireo vehivavy bevoka sy vehivavy miteraka. Dia faharoa eo amin'ny fiarovana, ny vehivavy bevoka dia tokony manao fiarovana tena farak'izay azo antoka, indrindra amin'ny ty aretina Covid-19 ity. Ny tiany ho tenenina amin'izany dia tsy ho adinontsika hatrany ny manao ny maska, ny manao ny manasa tanana matetika, ary koa tsy mifanerasera amin'ny olona maro. Zava-dehibe zay ho an'ny fiarovan-tena antsika. Manahaka an'izay koa rehefa ny eny amin'ny tobim-pahasalamana eny efa misy fandrindrana zany, misy fandrindrana ataontsika hoe misy triage. Rehefa misafotsika dia efa misy fandraisana tsika manokana eny, ohatr'izay koa rehefa hiteraka. Raha ohatra ka tsy metimety tsika zany dia iangaviana ifandray aingana na anantona aingana ireo tobim-pahasalamana mahazatra. Eo zany ny CSB moa ny filazantsika azy sy ireo hôpitaly izay efa mahazatra antsika. Rehefa tonga eny tsika dia ireo mpiasan'ny fahasalamana ireo raha ohatra ka hoe manana ny aiahina mitondra nyty aretina Covid-19 ity, mpiasan'ny fahasalamana rehetra dia efa mahafantatra ny andefasana antsika. Antitra terina hatrany fa ny vehivavy mitondra vohoka dia voasokajy ao anatin'ny olona marefo. Ka noho izany dia tena mety atahorana tokoa ny ivadian'ny aretina Covid-19 ity ho forme grave raha sanatria ka misy an'izany itsika. Koa manoloana izany dia aokitsika tsy angatakandro mihitsy fa anantona aingana ireo tobim-pahasalamana farak'izay tratratsika dia ho voaray an-tanana
ao anatin'ny fotoana foy isika. Izay ny mikasika ny ireo vehivavy bevoka sy teraka andro tanterana ihany fa zava-dehibe ny fiarovana efa fantatritsika fa anisan'ny fiarovana ihany koa ny fanamafisana ny hery fiarovana, zany hoe ny fihinanana sakafo naturaly ara-dalàna, ny torimaso ampy ary ny tsy fanaovana asa izay mandreraka be koa dia manatitra ny fisaorana atsika rehetra samy anana ny fahasalamana ho lavitry ny aretina daholo. Saotra tompo. Tandremo, arety mandoza ny coronavirus, isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra, azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray antanana ny Covid-19 ho an'ny faritra Diana. CSB urbain Tanambao, CSB2 Anivy-Rano Nord, CSB2 Antanamtarana, CSB2 Ambilobe, CSB2 Ambanja, CSB2 Nosy Belleville, CSB2 Njamanjara, CSB2 Ambatosavavy. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana amin'antoka aminy. Covid organique sana CVO tambavy azo avy amin'ny raokandro malagasy vokarin'ny Imbra. Karakaraina amin'ny fomba manaraka ny fenitra ara-pahasalamana. Rano voadio sy voasivana no ampiasainy. Covid organique sana CVO manamafy ny fiarovana ny vatana, miaro amin'ny tsimikaretina, miaro amin'ny tazo, miaro amin'ny aretin'ny avokafoka sy fahaseporana. Covid organique sana CVO dia azo vidina eny amin'ny toeram-pivarotam-panafody.
misy karazany roa ny covid organix vovony atao infusion sy ranony anaty tavoangy 3 centilitatra azo sotroina avy hatrany. Fomba fikarakarana ny CVO amin'ny infusette: arotsaka ao anaty rano 3 centilitatra vao avy nampangotrahina ny infusette iray. Alona mandritry ny 10 minitra ivelany afo ary esorina avy eo. Tsy azo averina fanaina. Fomba fisotro ny CVO: mandritra ny herinandro ihany no hisotroana azy. Ho an'ny zaza roa taona hatramin'ny 5 taona, 12 centilitatra na atsasaky ny tavoangy 13 centilitatra isaky ny 2 andro. Ho an'ny ankizy 1 taona hatramin'ny 10 taona, 13 centilitatra na iray tavoangy isaky ny 2 andro. Ho an'ny ankizy 12 taona hatramin'ny 15 taona, 13 centilitatra na iray tavoangy isan'andro. Ho an'ny olon-dehibe, 2 tavoangy 13 centilitatra isan'andro na infusion 13 centilitatra in-telo isan'andro. Ho fanatsarana ny tsirony dia azo ampiana tantely na ranom-boasary makirana. Tehirizy tsara amin'ny toerana maloka, lavitra hafanana sy amandona. Tsara ho mariny fa ny CVO dia sotroina tsikelikely mandritra ny tontolo andro alohany amin'ny 4 ora hariva. Tandremo fa tsy azo sotroiny ny zaza latsaky ny 2 taona, ny vehivavy bevoka sy ny mampinono ary ireo olona rehetra manana tositra ambony tsy voafehy ny CVO. Tsy azo omena ny olona misy tsy fahampian'ny fiasan'ny voa na aty. Ny covid organix na CVO dia azo tehirizina mandritra ny 3 volana. Azadino ahotsany tsara aloha vao sotroina ny tambavy CVO. Mirary fahasalamana ho antsika rehetra. Tandremo, arety mandoza ny coronavirus. Isorohana ny tranga misy fahasarotana, manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra, azahoanao ny fitsaboana sahaza. Ireo tobim-pahasalamana fototra mandray antanana ny covid-19 ho an'ny faritra Atsinanana. Ho an'ny distrika ny Toamasina faharoa, CSP2 Ampasambadinika, Ambodibonar, Fanandrana, Folo-Pointe, Antetezambaro, Lazaret, Ambalamanasy. Ho an'ny distrika ny Brickaville, CSP Urbain Brickaville, Ambonanony, Ampitabe, Maromamy. Ho an'ny distrika ny Vatomandry, CSP Urbain Vatomandry, Anosy-Manasy, Tanambao Mahatsara, Ilaka Est. Ho an'ny distrika ny Marolambo, CSP Urbain Marolambo. Ho an'ny distrika ny Manampotsy, CSP Urbain Manampotsy. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana amin'ny nato-kamina. Omenantsika ary izao ny antotanisa makasika ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara ho an'ny daty ny omaly 2 marsa 2024. Toy izao ny fivoaran'ireo antotanisa mikasika ny covid-19 eto Madagasikara ho an'ny daty ny 3 marsa 2024. Tranga vaovao 700, sitrana 400, 5 ireo namoiny ainy. Isan'ireo natao fitiliana 2 sy 700. 2 sy 20 amin'izao fotoana izao ireo manaraka fitsaboana, ka ny 7 sy 200 amin'ireo no tranga misy fahasarotany na forme grave. Nanomboka ny 13 marsa 2024 hatramin'ny 13 marsa 2024 dia toy izao no fitambaran'ireo antotanisa. 7 sy 900 sy 4 sy 4 alina ireo efa tratran'ny covid-19 teto Madagasikara. 2 sy 2 sy 4 alina ireo efa sitrana, manome ta 7 faingo 1 isanjato. 3 sy 400 kosa ireo namoiny ainy nanomboka ny 13 marsa 2024 hatramin'ny 13 marsa 2024 manome ta 2,5 isanjato. 4 sy 700 sy 3 sy 4 alina sy 1 hetsy kosa no isan'ireo fitiliana efa natao. Izao kosa ary ny fitsinjarana isa-paritra, faritra Analamanga, tranga vaovao 50, sitrana 170, namoiny ainy 10, faritra Tsinanana, tranga vaovao 130, sitrana 20, namoiny ainy 2,
faritra diana tranga vaovao 420 sitrana 20 namonyainy iray faritra loatra mangoro tranga vaovao 2 sitrana 7 namonyainy iray faritra matsiatra ambony tranga vaovao 5 sitrana iray namonyainy iray faritra boeny tranga vaovao 20 sitrana 9 roa namonyainy faritra menabe tranga vaovao 2 sitrana 2 ray kosa no namonyainy faritra nalanjorofo tranga vaovao 4 sitrana 5 namonyainy iray faritra atsimo atsinanana iray namonyainy manome ilay tontaly 700 tranga vaovao 420 sitrana 5 no namonyainy tamin'ny datiny 1 mars 2020 tandremo arety mandoza ny coronavirus isorohana ny tranga misy fahasarotana manatona avy hatrany tobim-pahasalamana fototra azahoanao ny fitsaboana sahaza ireo tobim-pahasalamana fototra mandray antanana ny covid-19 ho an'ny faritra Sofia. CSP2 Mandry Tsara, CSP2 Pont Sofia, CSP2 Antsoy, CSP2 Anaidrano, CSP2 Andiamangirana, CSP2 Urbain Mampikony, CSP2 Ambohitoka, CSP2 Ampasimahatera, CSP2 Port Berger, CSP2 Tsarahasina, CSP2 Tsingia, CSP2 Marivato, CSP2 Ambodivongo, CSP2 Bealanana, CSP2 Ambatosika, CSP2 Ampatoriaha Est, CSP2 Analalava, CSP2 Ankarambe, CSP2 Befotaka Nord, CSP2 Marivantaza. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarana amin'atoka aminy. Azo tsaboana tsara ny coronavirus. Manatonaingana CSP2 raha mikoa maina, manavy, mangorana, marary andoha, marary tenda, mivalana, vizana be tampoka, tsy mare fofona sy jirokanina. Maimaimpona avokoa ny fandraisana tanana eny anivon'ny CSP2 na ny fizahana izany na ny fanafody. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Malagasy mifanohana mandresy ny coronavirus. Restikio. Zay no mamarana ny fandaharantsika tamin'izao atoandro izao isaorana isika rehetra tany tokantrano izay nanaraka anay hatramin'ny farany mamay fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.